Ny larana fahaenina amby efapolo sy telonjato ny gazety soa no aroso amintsika rahampitso toy izao ny famitinana fofoy ny lohateny misongadina ao anatin'izany. Dimy taona izaho no niarako taminao, niaradi fangati fampitantana tsy ny fandao. Lamaody hafakely sy tena mainjaika no entin'ity laharany soa ity aminao amin'ity herinandro ity. Ao ny akanjo mariazy izay ahitana didiny hafakely tokoa kanefa tena mihaja be. Ao kosa ny lamaody mianjaika fanaony ny andriambavilanitra amin'ny Royal Ascot 1500 any Londres, izay ahitana karazana satroka hafakely kosa indray voarafitra amina endriny samihafa ary tena mahavariana. Mbola lamaody ihany ny karazana aronono vaovao fantatra amin'ny anarana hoe Tata Top. Eo amin'ny sehatry ny fahasalamana kosa indray dia lohateny maromaro no eto ny soa aminao, toy ny fandridrana manalefaka mampitony ireo mitondra vohaka amin'ny andro iterahany, mitory lalana vaovao ejina mariky ny taona, na koa ny fitsipihinanana logaloa izay hazavany soa aminao ny mahakasika azy. Raha diso mesona mafy ianao rehefa matory, misy torohevitra ihany koa entin'ny soa aminao ampitony izany. Diso mipelipelika avy any zanakao, vakio ny famelabelarana entin'ny gazety soa sy ny ambarany fihetsiky ny ankizy ary ny torohevitra momba izany. Aza donoana ny pejin'ny nahandro izay anorana anao amin'ny fiteny frantsay ireo karazana sakafo folo mitondra hafananana ny kalori betsaka indrindra. Gazety soa, ny soratra no hifampizarana. Dia mifanotreto ihany koa tompoko lasa tompoko vavy ny fampahalalam-baovaontsika mamome fotoana ao anao ny tena koa manaraka indray veloma tompoko.